Ho antsika vahoakan'Antananarivo sy manerana an'i Madagasikara, vahao ny olona, vahao ny olona. 20 taona ny délivrance, 20 taona ny fanasitrana, 20 taona ny famonjena, 20 taona nandraisana fitahiana, ary 20 taona ny fanovana, 20 taona ny vahao ny olona. Mahafaly ny trano fivavahana Vaoniloko ny manasa antsika ny sabotsy fa 19 ny volana aogositra ho avy izao amin'ny 9 ora maraina tsy diso etsy amin'ny Coliseum de Madagascar. Hanatanteraka fotoana lehibe sy miezinezina isika hanomezam-boninahitra an'Andriamanitra, hiderana an'Andriamanitra, handraisana vavaka délivrance goavana. Tsy mbola miova ny herin'Andriamanitra. 20 taona ny vahao ny oloko. Hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra ho amin'izany ny Pasteur Heritiana Randriarimanana. Tongava handray ny fanafahana sy ny fanasitrananao. Vahao ny oloko. Mandresy miaraka aminao.